Zanakazo misa valinjato sy arivo no novoleny polisy pirenena ato anatin'ny faritry Boeny amin'ny tany mirefy 2 hektara eny Marogo PK 23 ny sabotsy fa 30 marsa lasa teo iny. Ato anatin'ny tompamblekazo amin'ity taona ity no nanaovan'ny polisy pirenena izao famblenkazo izao. Raha ny fantatra, mirefy 20 hektara ny tany ho an'ny polisy pirenena anatanterana io famblenkazo io. Tunani, polisi prenina zemi asato farcha buenia, ni fambuli in caso, zeni kasenya tom ti tona, ale kambu de pulsu arivuti, e tom ni marug, komuni rale ni bilbak, e tumo de sorto ni dread zeya, afiera miasa, afanu mezna ti tantia. Zay mirefy eo amin'ny 12 hektara eo a ho an'ny polisy pirenena mba ahafahanay mijery ny fambolen-kazo zay napetraka reto. Ny maromaro moa ny karazana hazo zay novolena androany, ao ny akasia, ao ny bonara, ao ny azomena, de kasa koa zay zao a anao azo fihinam-boa amin'ity toerana ity. Ary izy ity no miditra amin'ny vinan'ny fitondram-panjakana amin'ny vidirany fahafolo amin'ny Madagasikara maintso ka matsapa manana didy sy andraikitra koa zany ny polisy pirenena amin'ny mahany Malagasy atsika, amin'ny mahalovenjafy ny tontolo iainana ka ametraka izany trasy zany a eto amin'ny fokotany Marogo. Anisan'ny mandray anjara amin'ny fanatanterana ny vina ny fitondram-panjakana ankehitriny ny polisy pirenena amin'ny fandrakofanala ny Madagasikara ho amafisiny izy ireo ny fanaraha-maso an'ny reto zanakazo vao novoleny reto araka ny fanazavana voaray.